Fa raha nanontaniana kosa ny Premier ministre Olivier Mahafaly Solonandrasana dia ny Manarotso mikasika niny volavolan-dalàna mifehy ny serasera sy ny fifandraisana iny izay araka nitantsika teo nampiteraka ady saritaka teny Tsimbazaza dia namaly izy fa tsy firesahana izany ny Manarotso fa bomba ihany no azo resahana reny Manarotso eny. Nialan'ny Premier ministre tanteraka ny resaka mikasika ny satan'ny feno fifandraisana na ny code de la communication androany. Tsy nety nilaza ny heviny tenany raha nataon'ny mpanao gazety tonga tetsy Isotry tamin'ny fanaterana fanampina ho an'ireo mahitrano teny an-toerana. Milaza tamin'ny fiteny frantsay moa ny tenany fa tsy toerana ary tsy fotoana tokony hiresahana an'izany ny tetsy Isotry androany. Na dia niezaka mba azo valiny ary ireo mpanao gazety tonga teny an-toerana dia niala maina mikasika iny resaka iny na dia namaly fanontaniana hafa tsy misy idirany tamin'ny an-trano ary izy. Désolé, hein, ça n'entre pas dans le cadre donc de notre visite ici. Mais vous avez répondu tout à l'heure sur l'enquête de la... Non, je vous demande donc de venir sur place à l'Assemblée nationale et c'est là vous allez être servi. Vous pouvez me poser autant de questions donc sur le code de la communication, mais ici donc nous on est venus donc au chevet de ces sinistrés et il y a eu des morts. Donc là c'est pas maintenant, c'est pas le moment de me poser la question sur le code de la communication, mais je vous promets donc à l'Assemblée nationale donc au moment opportun, je vais répondre donc à votre question. Nahatonga resabe moa ity sady ity tato anatin'ny andro vitsivitsy ary nisy mihitsy ny firoatan'ireo mpanao gazety omaly teny amin'ny lampananten'ny miram-pirenena. Ary raha ny androany manokana dia ny loko mainty sy fotsy avokoa ny ankabeazan'ireo gazety an-tsoratra mba hanehoana ny tsy fankasitran'izy ireo ity sady ity. Onjam-peo maromaro manerana ny nosy ihany koa moa nampiaraka onjam-peo androany tao anatin'ilay mpanao gazety miara-manonja.